Tehananaku ni harenabe tsinonao ratsioni fity na tehananaku ni fahaizanabe tsinonao ratsioni fity Fiteni marobe tsinonao ratsioni fity na dezarako ny mahantra ny arenabe tsinonao ratsioni fity
tantarany filazantsara ho toriana amin'izao tontolo izao fampahirezana tolotry ny pastora Razaferson André eto amin'ny radio Oasis isakariva amin'ny eminora manomboka ny alahady 9 aogositra hatramin'ny 14 aogositra 2020 arahana mivantana ihany koa amin'ny page Facebook radio Oasis 106.4 FM tantarany filazantsara ho toriana amin'izao tontolo izao. Tianai manirereti ampitaka domangai ai marinanya hitanao kari masuno michau anilaizuki kuizai sisitianai manirereti ampitaka domangai ai maninanya hitanao kani mosuno mishau pivaini aumeti fantachau izani voarunzurunzune sisieri siafaka mamali Mamagira zukio amafalitumani Anilai zuki kuizai zisusitianai Maizinaliti ampitaka beni ai Magazikalosheti sadi misi bibitia maninanya kaninjai nifambauaza ratifatunga makaiti yanaorilaiitaiza hitujai lambavavao reitizanjina maninanya kaninjai nifambauaza ratifatunga makaiti yanaorilaiitaiza hitujai lambavavao reitizanjinau sanirera zukio famanatenanau tantarany filazantsara ho toriana amin'izao tontolo izao fampahirezana tolotry ny pastora Razaferson André eto amin'ny radio Oasis isakariva amin'ny eminora manomboka ny alahady 9 aogositra hatramin'ny 14 aogositra 2020 arahana mivantana ihany koa amin'ny page Facebook radio Oasis 106.4 FM tantarany filazantsara ho toriana amin'izao tontolo izao. faly miona aminao amin'izao fandaharana izao indray ry mpiainy malala ary miarabanao indrindra tonga soa amin'ny fandaharana anty toritenin'ny Kristy ity mirary ko raha mirary mba hitombonao eo amin'ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra ary ny anananao ny fiasa ny fanahy masina anampy eo amin'ny fanovana fomba fijery ampiarana an'izany tenin'Andriamanitra zany amin'ny fiainantsika sisa manaraka.
kristy sy nytoriteniny eo amin'ny marika toko voalohany no efa nanomboatsika azy de efa nijerentsika ireo lafiny hoe efa tonga ny fotoana misy teny latininy ity hoe aventa zay indramiko kely eto ny heviny de tsotra hoe misy zava-dehibe zay andrasana vo avy kanefa kristy rehefa nyteniny am'le hoe ny fahatongavako anie dia aventy zavatra anankiray ingeza be tsy andrasana intsony zany raha tadidinao ny famakafakana nataontsika teo aloha iny aventy iny zany a efa tonga de ity ndray ka efa akaiky ny fanjakan'andriamanitra ala aventy trangan-javatra anankiray ingeza be indray zany zao ity le inona le fanjakan'andriamanitra ity dia ny anankiray voalohany efa tonga le anankiray faharoa samy zava-dehibe toly efa akaiky midiky zany zavatra zany fa mbola tsy tonga le fanjakan'andriamanitra fa ny fahatongavany kristy anavotany an'izay ambany lalàna no efa tonga ary zany toroteny zany de toizatsika hoe raha ireo le zavatra anakiroa efa tonga ny fotoana efa eto aminareo ahako tam'zany fotoana zany kristy de miteny aminareo aho am'za mandalo eto am'ty tany ity fa efa akaiky anie ny fanjakan'andriamanitra de ina ny torohevitra omeko anareo mibeba ianareo tsotra be mihitsy kristy rehefa mba manorohevitra tsy misy zavatra lalina tokony ataony fa de zy hoe mibeba ianareo ka minono filazantsara lohevitra anakiroa zany mbola hojerentsika fa ny androany aloha de ity le hoe mibeba ianareo ahoana izany zavatra miseho zany andenge le zavatra miseho hoe le aventy efa tonga ny fotoana le fotonga ninona io le fahatongavany kristy tety ambon'ny tany e tadidinareo tsara le resaka hoe tonga ny magy fa tanteraka le nitarian'ny kitana manandrambo azy teraka kristy efa tonga izany fa tsy mbola handrasana akory iny le aventy e tonga ny fotoana de ty ndray ny zavatra anankiray hoe ka efa akaiky ny fanjakan'andriamanitra aventy faharoa ndray ty zava-dehibe ingeza be efa akaiky dia ity le aventy ty ndray mbola andrasana satria mbola tsy tonga zany marina fa mifaminan'iny efa misy milaza hoe isy kristy sandoka de eto a dia te hitarika any sainao sady manao hoe ho vitan'io kristy sandoka io anie re olone ny seho amin'io rao any lanitra io ka akatahaka amin'ny fomba be voninahitra ihany ko ny fiaviany kristy eto am'ty tany ty ary maro izy no voafitany am'zany mbola andrasany zany fa mbola isy fotoana ijerentsika ny hoe mba manahoana zany fiaviany kristy zany fa io le fiaviany kristy io a de mbola andrasany io ary izay toritenin'ny kristy zay hoe efa akaiky ny fanjakan'andriamanitra izay mbola andrasany io mibeba ianareo ity fibebahany ity zany no idiratsika lalindalina kokoa ka mino ny filazantsara rehefa aveo tsika ho amin'izay lafin-javatra izay rehefa hoe mibeba ianareo de nindramiko ny sary ohatran'izao dia io kristy moa zany asa tanan'olombelona ihany maka nyeritreritra an'le izy de misy olona izay tonga eo aminy ohatran'ny mitanondrika zany ohatran'ny misy zavatra tena tsy tatiny fa mitambesatra aminy de jereo ange ny tanan'ny kristy ny mandray azy hitanao hoe misy fitiavanao misy fahalemem-panahy eo misy fangoranao ohatran'ny manome antoka an'le olona manatona azy izany fibebahana dia tahaka an'izao no amalitsika hoe ahoana zany hoe hibebake de ndao ndray nge tsika anokatra ny tenin'andriamanitra ao amin'ny jaona toko fa 9 dia andeha ovakitsika ny andininy fahavalo zavady raha tonga izy dia ampiaiky an'izao tontolo zao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana misy izy eto hoe raha tonga izy io fa anao asa io izy io hoe
ampiaiky an'izao tontolo zao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana misy zavatra telo zany zay anaovan'ity izy ty fampiaikaina an'izao tontolo zao de toizana raha manao famakina ny tenin'andriamanitra isika eo amy romanina ndray toko faharoa ny tapany farany amin'ny andininy fahaefatra dia milaza ohatran'izao hoe fa ny famoram-panahin'andriamanitra de mitaonanao ibebaka ry mpiainy malala le hoe fibebahana zany zao dia vokatry ny asa ny famoram-panahin'andriamanitra ity zany le adikatsika hoe ny fanahy masin'andriamanitra no miasa mitaona an'le olombelona mba ho am'izany atao hoe fibebahana zany de eto tsika ny mahita ny tenin'andriamanitra hoe ahoany zany hoe ibebaka ny asan'ny fanahy masina de maninona izy mampiaiky an'le olombelona ny atao hoe fahotana mampiaiky an'le olombelona ny atao hoe fahamarinana mampiaiky an'le olombelona ny atao hoe fitsarana mbola misy zavatra ho vavahantsika orina kely ny am'ireny zavatra ampiaikainy ity famoram-panahin'andriamanitra ity sy le fanahy masina ity ary ny faharoa de ino nataon'le famoram-panahin'andriamanitra mitaona an'le olona hibebaka le izy ay zany rehefa fitinina de zao ny fibebahana zany ry mpiainy malala dia asan'ny fanahy masina ao amin'ny olombelona dia idiratsika lalindaliny zany andehantsika amin'ny hoe voalohany ary amin'io asan'ny fanahy masina io misy tenin'andriamanitra indray ho raisitsika ao amin'ny lioka toko fahavalo ambe folo dia ho jerentsika ny andininy fa telo ambe folo lioka toko fahavalo ambe folo dia andao vakitsika ny andininy fa telo ambe folo hoy izy fa ilay mpamory etra kosa nijanona teny lavitra eny sady tsy nety ny andrandra ny lanitra akory fa nitehatratra ka nanao hoe andriamanitro mamindrafo ho amiko